Za zany hanao découverte biaza, biaza de efa mahazo lazaina hoe vonona ihany e. De manasa antsika zany zay nandray anjara tamin'ny découverte fa efa aty daholo ny anarantsika rehetra. Ya, zoky rasta zany a, tonga eto mba manentana antsika mpandray anjara amin'ny découverte, ao koa ny copier-coller sy ny talenta rehetra rehetra satria efa misokatra ny liste ato ary manasa antsika rehetra rehetra satria ty hitanao fa isaorana ny TV Plus mba mikarakara an'ity fa de mba hetsika ho antsika rehetra rehetra ity fa de mba mitongava e mijery liste de mba manasa antsika rehetra rehetra mba samy tonga satria ny tenako ao anatin'le découverte de tena manasa antsika reveo ry zandry e, reveo ry zoky e, fa milay io, ok ya. Be kasety mandray anjara amin'ny découverte, mivoaka eo ny liste, izay nandray anjara tongava hijery ny liste fa efa ato daholo ny liste rehetra rehetra. Za moa amin'ity kilalao mahafinaritra karakarain'ny TV Plus ity a, efa nandinika kely aho hoe hanao sa tsy hanao aho dia tapa-kevitra ihany aho hanao. Inona ilay atao? Copier-coller Boby, Boby Marley. Dia ny fanomanana moa efa vonona tsara, efa elaela, efa aman-taonany maromaro no nampirisihan'olona fa tsy nieritreritra ny hanao fa taty amin'ny farany vao tapa-kevitra indray izany aho. Ny lisitra moa efa ato chaîne TV Plus izany dia efa mipetaka eo daholo ny lisitra rehetra rehetra ka manentana antsika amin'izany fahatongavana hijery ny lisitra izany. Mamerina ny fanentanana ho antsika rehetra mpandray anjara amin'ny copier-coller na ny découverte Madagascar na ihany koa ny talenta ho avy aty amin'ny TV Plus Madagascar hanatitra ny feon-kirantsika na ihany koa hijery io le lisitra satria dia efa mivoaka izany. Copier-coller, TV Plus reality show.